Ry Malagasy mpiray tanindrazana. Ny akanga maro tsy vakin'amboa, ny mitabe tsy lany mamba satria ny firaisankina no hery. Koa manentana antsika rehetra aho mba hiray hina hanosika ny mpibodo ny tanintsika dia ny frantsay. Manao azafady sy miala tsiny raha manolotra avy hatrany ny arahaba sy ny firariantsoa, voninahitra anie ho an'Andriamanitra any amin'ny Avo Indrindra, ary fiadanana anie ho antsika rehetra izay nanehoany ny hatsaram-pony. Tsy ho lava sasiny aho fa ataoko toy ny donak'afony izay maika ka tonga dia any am-bovonana. Fantatsika ny fanapahan-kevitra noraisin'ny Firenena Mikambana mitondra ny laharana 34091 tamin'ny 19 desambra 1979, izay nohamafisina ny herintaona taorianan'io tamin'ny laharana 35123 tamin'ny 20 desambra 1979, izay manasa ny Frantsay hamerina ny tanintsika izao dia izao. 40 taona anefa izay ny lasa tsy mamerina ny Frantsay satria tsy mahafoy ireo harena be ao ambanin'ny tany indrindra ny ao Géant de Nova. Ankehitriny dia tapi-dalan-kaleha izy ka tsy hitany ny atao ka mitady ny hevitra izy hahafahana hanafoana io lalàna tamin'ny 19 décembre 1979 io satria tsy manana zo izy hanao sonia amin'ireo mpitrandraka ny pétrole. Koa tsotra ny tenintsika, avereno aminay ny taninay izao dia izao. Koa miantso antsika mpiray tanindrazana rehetra aho mba hijoro haneho ny hevitsika. Ny fitaovam-piadiana ampiasaintsika dia ny fitiavana ny tanindrazana. Ary ny paikady hitondrantsika azy dia ny firaisankina. Koa hanao hetsika iraisana isika maneran-tany, izao tontolo izao ny valampariantsika. Isaky ny asabotsy amin'ny folo ka hatramin'ny 12, hijoro mitondra sora-baventy milaza hoe avereno aminay ny taninay izao dia izao. Koa ho antsika ao Antananarivo dia ao amin'ny kianjan'ny Tia Tanindrazana ny fotoanantsika ao Ambohijatovo isaky ny asabotsy amin'ny folo ka hatramin'ny 12. Ny aty ivelany kosa indray dia avelako amin'ireo mpitarika hifanaraka amin'ny manampahefana eo an-toerana aiza ny toerana fa ny fotoana dia amin'ny 12 ka hatramin'ny 12 isaky ny asabotsy. Ny tanindrazana tsy atakalo tsy amidy vola. Ny tanindrazana mila arovana hatramin'ny aina farany. Misaotra tompokolahy. Mankasitraka tompokovavy. Masina ny tanindrazana.